Ny orinasa iray ny mpiasa ao aminy mahatsapa izany indrindra ny orinasa dia Shell Express Madagascar ka ho fampahirezana ny mpiasa miendrika ao aminy dia nisy ny hetsika izay nokarakarain'ity orinasa ity androany teny amin'ny fobeny teny Akorondrano. Nanome fankasitrahana ny mpiasa miendrika ao aminy ny orinasa dia Shell Express Madagascar. Ireo mpiasa nanaraka ny sotoavina ny orinasa no nahazo ny fankasitrahana. Amin'ity herinandro ity izany dia herinandro fankasitrahan'ny mpiasan'ny DHL izay manome lanja ny sotoavin'ny orinasa. Misy anankiefatra moa izy ireo. Ny voalohany atao hoe can do attitude, izany hoe toetsaina mihevitra mahavita mahavita zavatra. Ny faharoa atao hoe speed, izany hoe ny afanganana, izany hoe ahafahana mahavita aingana ny zavatra rehetra atao. Fahatelo atao hoe right first time, izany hoe afaka manao zavatra tsara indray mandeha, izany hoe tsy mila miverimberina izany fa tonga dia vita ilay zavatra izay atao. Ary ny farany atao hoe passion, izany hoe mankafy ny zavatra atao. Ity herinandro ity koa dia natao indrindra nampisongadina angamba ny aingam-panahy nalaina tamin'ny atao hoe Cirque du Soleil, izany hoe fampisehoana malaza eran-tany ilay izy a. Ary tsy vita mory izany fampisehoana malaza eran-tany izany raha tsisy ny fiarahana ny ekipa miaraka. Misana ny fitaterana entana iraisam-pirenena ary tantanana malagasy ny orinasa DHL Express Madagascar.